andao hijery ten'Andriamanitra avy hatrany sika ao amin'ny bokin'ny Romanina. Romanina toko fahavalo. Romanina toko fahavalo. Andininy fa 5:30. Hatramin'ny farany. Le iranienika zany hatramin'ny farany. 35, 37, 36, 38, 39. Somary lavalava kely fa na dia efa haitsika ary izy dia tsy maninona andao verenana vakina. Isika rehetra ny ara-maky an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy, iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy, fahoriana va sa fahantrana, sa fanenjehana, sa mosary, sa fitanjahana, sa loza, sa sabatra. Araka ny voasoratra hoe, fa noho ny aminao no namononanay mandrakariva, toy ny ondro vonoina no fijery anay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika, fa matoky aho na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na reo fanapahana, na zavatra kehitriny, na zavatra ho avy, na hery, na ny ambony, na ny ambany, na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao, dia tsy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Efa hainao izany teny izany? Efa hainao ve ho azy izany teny izany? Amen. Ao anatin'izany efa Andriamanitra manana zavatra ambara foana, na dia mety efa hentsika azy ireny misy fotoana. Dia misy fotoana ireny averin'Andriamanitra satria adinodino indray. Dia misy fotoana ireny averin'Andriamanitra ary raha mandrenao amin'ity anio ity dia tadio fa Andriamanitra miteny zany aminao zany. Ho an'ny olona rehetra izay manara-dian'i Kristy, ty afatra ity. Ho an'ny olona rehetra izay ataoko hoe efa ao amin'ny Kristy, ilay afatra. Ny zavatra notany Saint Paul teto dia tsy niresaka izy hoe inona no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy, fananakarena ve? Inona no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy, fafenom-piainana ve? Maninona izy mitantara zavatra ohatrany hoe somary ratsy. Ratsy moa zany ny filazantsika azy. Ohatrany hoe tsy misy zavatra mahafinaritra mihitsy ny zavatra tany saina eto. Inona no mahatonga an'izany satria fantany hoe reto zavatra reto reto matetika ny mampihemitra ny olona. Asika. Reto matetika ny zavatra ohatrany hoe raha ohatra ka ory ny olona anankiray dia tsy maintsy hitady solution izy anao izay tsy hampahory azy. Raha ohatra ka enjehana ny olona anankiray dia tsy maintsy hitady solution izy anafaka ny fanenjehana. Dia fantatry Paul hoe reto zavatra reto amin'ny ankapobeny no mampihemitra ny olona. Mety misy ihany angambany mety hoe mihemitra satria mety hoe feno ny fiainany ve? Mety hoe manambola izy dia mihemitra miaraka amin'ny tompo. Tahiny tompo izy dia mety hoe lasa tsy hita intsony. Misy ihany izay karazan'izay, fa ny ankamaroany dia olona izay mety hoe tratran'ny fahoriana. Inona koa ny tany saina teo? Fanenjehana, loza, sabatra. Zavatra mahafinaritra nefa ity ampanombohana sady dia tiako milaza hoe ery ambany izy efa nanamafy hoe matoky aho izy fa na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao dia tsy asaraka antsika amin'ny inona hono? Tiavan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Na Satana aza dia fantany hoe fahoriana ny mety hoe hampiala ny Joba amin'Andriamanitra. Izay mihitsy nataon'ny Satana tamin'ny ona tamin'Andriamanitra. Esory aneo izy ireo zavatra nanan'ireo hoe esory an'ireo hoe fa ho hitanao fa hiala aminao izy ary andahoanao mihitsy izy. Esorina aloha tsy mbola niala ihany. Esorina ny fananan'i Joba tsy niala izy. Dia niverina teo amin'Andriamanitra indray izy dia nilaza hoe asio aretina ane. Dia nasian'Andriamanitra aretina indray fanjerena tsy niala izy. Fantatry Satana tsara zany hoe fahoriana ny mety hoe hampiala ny reto amin'ny tompo. Satana tsy niteny hoe ampitomboy ane ny fananany dia ho hitanao hoe fa hiala aminao izy. Fa hozy izy hoe ampitomboy le fahoriana. Ampitomboy le fahoriana dia hitanao fa hiala aminao izy. Ao anatin'izany fantatry Satana tsara zany le izy hoe karazam-pahoriana, karazana fanenjehana, karazana zavatra maromaro le voatanisa teo dia
mampiala antsika amin'ny Kristy zany amin'ny ankapobeny. Ao anatin'izany mety hoe mandalo fahoriantsika misy fotoana. Fahoriana zany efa niainan Job zany araka ny efa niteneniko teo. Fa inona nataony Job tao anatin'ilay izy? Fikitra tamin'Andriamanitra izy. Ny fahoriana iainantsika rehetra zany teto ambonin'ny tany amin'ny ankapobeny dia efa niainan Job avokoa. Raha misy zany olona tena niaina fahoriana dia tsy iza fa i Job. Niala ny arenany, nasiana vainy vatany. Mbola misy manenjika ihany izy nefa nizy rehefa marary ao anatin'ilay izy. Le namany zany tonga avany mba hoe ampahery ny andrasana aminy. Vao mainka tena tonga dia maneso. Ohatrany hoe vao mainka mitifitra hoe enao mihitsy kosa ny diso hoe. Tao anatin'ilay izy. Raha namaky ny tantaran'i Job tsika dia izay mihitsy ny voasoratra ao. Fa ireo naman'ireo dia vao mainka ohatrany hoe mbola tena manampitrotraka ihany. Farany moa ohatrany roasin'ny Job akolaka izy tao anatin'ilay izy fa ohatrany hoe nareo koa za foana. Fa tao anatin'izay Job dia nifikitra tamin'Andriamanitra. Ary na ny vadin'i Job aza dia fantatritsika tsara fa inona ny teneniny. Ianao ve dia mbola hiaraka amin'Andriamanitra ihany? Izay ny teneniny vadin'i Job. Ianao ve dia mbola hiaraka amin'Andriamanitra ihany efa izao ve ny manjo anao? Raha zany teo amin'ny toeran'i Job tena nanontany tena hoe fa maninona raha tsy tiana lain'ny tompo fa le zanako. Tena olona ohatr' izany ve efa izao ve raha ngano mahazo dia tena mbola izy andraindray vao mainka tena maneso ao anatin'ilay izy. Fa izao nataon'i Job hoe ataoko tahaka ny tenin'ny olona anankiray amin'ny vehivavy adaly zany teninao zany. Ohatrany efa miteny zany hoe tena adaly ianao. Adaly ianao fa tsy mampiala amin'ny tompo. Zao zavatra trehako zao na dia zao aza ny ainako dia tsy hiala amin'ny tompo aho. Amen. Inona ny fahoriana trehantsika androany? Mety tsy voatery ho tahaka ny Job tsika. Mety tsy voatery andinika ianao aiza amin'ilay an'i Job moa zany zao ny degré an'ity fahoriako ity. Alao jerena tsara hoe aiza aiza. Tsy voatery hitovy an'ilay an'i Job any ianao. Fa ny antsika mety fahoriana aty amin'izao vaninandro misy atsika zao. Sika raha teo ao anatin'ny fanatontoloana, mondialisation. Dia mety ny fahoriana iainantsika mety hoe ataoko hoe mbola tsotra raha ohatra ka oharina amin'ny Job, mety hoe marary tsika misy fotoana. Mety anaty aretina ianao. Fa teneniko anao fa ny an'i Job tena mafy noho zany iainantsika zany. Fa inona nataon'i Job? Tsy niala tamin'ny tompo izy. Mety hoe ao anatina fahaverezam-pananana ianao. Betsaka ihany ny olona efa henoko hoe very fananana, very vola, misoloky, ohatran'izany. Fa na zany aza ny iainantsika androany dia mbola afaka mifikitra tsara amin'ny tompontsika. Amen. Ao anatin'izany ihany koa dia mety mandalo fanenjehantsika misy fotoana. Raha ny olona ao anatin'ity baiboly ity nga manjerena dia olona voahenjika avokoa ny ankamaroany. Efa nitomboka tany amin'ny Jeremia zany. Jeremia tena nandany tsy nisy fotoana hoe tena azazara nga ny rana mazava hoe tena mbola kely any e. Ary ny tena marina ihany koa za matahotra an'ireo olona ireo. Satria manenjika anazy le olona. Fa na izany aza tsy niala tamin'ny tompo Jeremia. Miditra ao amin'ny ataoko hoe testamenta vaovao tsika dia mbola mahita ihany koa ireo apôstôly ireo. Nenjehan'ireo. Reo anie tena misy fotoana tena tsy mahazo mitory amina toerana ray e. Aza tonono eto zany anarany zany. Misy miteny an'izany mihitsy izy tao amin'ny asan'ny apôstôly tao. Aza tonono eto zany anarany zany fa raha mbola miteny an'izany eto nareo dia tsy mahazo maketo. Aza toriana eto zany fa raha mbola miteny an'izany eto nareo dia hidina hatramin'ny maisina. Fa mbola nitory ihany izy. Tsy niala tamin'ny tompo izy. Naniditra hatramin'ny maisina azy izy dia tsy niala tamin'ny tompo. Na dia noenjehana azy no aratsiana hoe zareo isaky ny teny dia ohatrany hoe efa memezan'ny olona fotsiny hoe rendray. Isaky misy zavatra ambara dia ohatrany efa hen'ny olona hoe reto indray taranak'i Jesosy reto. Reto indray le naman'i Jesosy reto. Reto le akolitany reto. Fa tao anatin'izany zalahy ve nemitra tamin'ny tompo? Ry zareo ve nemitra tamin'ny tompo? Tsy nemitra izy. Na dia fandrahonana aza hoe ho atao an'izao sy atao an'izao dia tsy nemitra tamin'ny tompo izy. Ny fanenjehana nefa tsy voatery hoe ohatran'izay tamin'ny asan'ny apôstôly izay ihany koa. Araka ny teneniko anao, fa ny fanenjehana ihany koa mety miainga amina ohatrany hoe aresadresaka ny fanarahanao ny tompo. Ohatrany hoe ianao rery zany mivavaka ao anatina toeram-piasana. Dia ianao rery mivavaka ao anatina toeram-piasana dia ohatrany hoe ny olona rehetra tsy mivavaka avokoa dia ianao ohatrany ataon'ny olona resaka. Sa efa nisy nenan'izany ve? Efa nisy zany. Na any am-pianarana azy, ohatrany hoe ianao rery no mivavaka dia ianao rery no ohatrany hoe ananan'ny olona, rabirabian'ny olona, akorakorain'ny olona dia hivavaka indray zany nareo. Za tamin'ny mbola nianatra dia ny fiangonana misy anay zany tamin'izany mivavaka isan'andro. Isaky ny avy mianatra dia mandeha mivavaka zany ao anatin'izy. Na dia hoe mbola tsy tena ataoko hoe
ohatran'izao a za tamin'izany tiako tenena zany hoe ny hafanana fa endrikany hoe misy hafanana ny anatoko a fitiavana ny tompo a dia andeha fa tamin'izany namana rehetra dia efa manakora hoe dia andeha indray zany ilahy zao andeha indray zany dia ahoana zany dikan'izay andeha izay zany a tsy hoe tena manontany izy hoe andeha hivavaka ianao fa ny dikan'izay dia hoe tena zay foana zany le ho atao dia tsy misy zavatra hafa ho atao mihitsy zany fa zay foana ao anatin'izany nefa tsy nampihitra le izy satria nahoana satria le valy nefa nomentsika teny amin'ny farany a tsy misy asaraka atsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Ao anatin'izany nefa dia misy anjara atsika ny fijoroana ao anatin'le izy tsy hoe miandry fotsiny tsika hoe io Andriamanitra fa misy manenjika dia ahoana zany tsy androso aho fa hiandry eto aka ianao efa nyteny hoe tsy misy masaraka anay amin'ny fitiavanaoko fa ao anatin'izany ry havana mihina mandroso tsika milaza hoe tompo anaraka anao a na fanenjehana na loza na sabatra na inona ihany koa voalaza ao anatin'ity hoe fitanjahana io fitanjahana io ohatrany hoe endrika fafambaraka io zany ao anatin'le izy raha zay zany no andikana azy tsotra fafambaraka zany angamba efa ny ainan'izany daholo kosa mety hoe ny endriny samy hafa io fafambaraka io dia misy karazany roa le izy misy hoe tena nisy le izy a dia misy hoe tsy nisy le izy a fa ny fironina io tena nisy io dia ohatrany hoe efa ny ainantsika avokoa mety hoe fiainanao manokana mihitsy le izy hoe mba nitantarainao tamin'olona zany a dia avy nefa ny ohatrany navoakan'le olona le izy afabarakitsika ao anatin'le izy satria zavatra ohatrany hoe manokana zany le izy privé dia ohatran'izay zao le endrika fafambaraka anankiray le tsy nisy indray dia hoe tsy nisy mihitsy le izy fa ny fironina nday ohatra anankiray tsika ny tantaran'i Josepha tsy manina andao vakitsika mba tsy hoe za no henonao fa mba miaraka ihany koa tsika ao anatin'le izy mamaky tenin'Andriamanitra amen Genesisy 7:7 Genesisy 7:7 andininy fa 2:10 Genesisy 7:7 andininy fa 2:10 tantaran'i Josepha ty izay niasa tao amin'ilay tandapany Farao tao anatin'izay dia nadalay ny vadiny Potifara izy fa ndao ny ovakitsika dia hoaraka ao tsara le tantara ao anatin'le izy Genesisy 7:7 andininy fa 2:10 amin'ny anaran'i Jesosy ary tamin'ny ray andro dia niditra tao an-trano Josepha hanao ny rarahana ary sendra tsy nisy mpanompo tao an-trano tamin'izay dia nisambotra azy tamin'ny akanjony raha vehivavy ka nanao hoe avy andry amiko fa navelan'i Josepha teo an-tanany ny akanjony dia nandositra izy ka nivoaka teny alatrano ary rehefa hitan-dra vehivavy fa navelany teo ny an-tanany ny akanjony sady lasa nandositra any alatrano izy dia niantso ny mpanompo izy ka nilaza taminy hoe indro efa napiditra lehilahy Hebreo tato amintsika isangy atsika izy nanatona mba andry amiko iny dia niantso tamin'ny feo mahery aho ary noho ny reny fa nanandrana ny feoko aho ka niantso dia navelany teo anilako ny akanjony ary nandositra izy ka lasa ny elatrano enjany zany araka ao ve le tantara aloha izy manatala indray hono zany tena mba tena hoe za mihitsy ny natalainy zay le zavatra tsy nisy zay fa tonga dia hoe anala-barakanao tsotro zao fotsiny azitsika le izy misy fotoantsika mety miaina tahaka an'izany fa nalambarako fitanjahana miaraka amin'ny tompo ianao tsy nanao nininina akory ianao tsy nisy nininina nataonao fa ao anatin'le izy tonga dia amoronana resaka fotsiny hoe tena zao dia zao dia zao ohatra ihany zany mety miaina an'izany angamby ianao amin'izao fotoana izao mety hoe tena afabaraka tanteraka fa hoy hoe azavela asaraka atsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izany teny zany izany zavatra trehanao zany amen Jesosy ihany koa nisy fotoana ny nalaim-baraka nisy fotoana izy nalaim-baraka tena nataony olona tsinitsina mihitsy izy teo amin'ny azy fijaliana izy tena hoe naboridana ny akanjony azany iny tonga dia naboridana arabaky teny nampitanjahana arabaky teny fa ny antsika tsy hoe isy anao an'izay ianao hoe ny andalana fa ny fiainantsika mihitsiny amoronan'olona mety hoe zavatra tsy marina any ampiasana any any ampianarana any satria tsika ho anivona zao tontolo zao dia ohatran'izay ary za mampirisika atsika ao anatin'izany
na inonina mety hoe fantatrao na inonina mety hoe tsy fantatra za aloha mino hoe ianao tsy amorona resaka ho an'io akaikinao, teniny eo akaikinao za tsy amorona resaka ho anao zany tsy mino tsy anala-baraka anao zany amen. Ary na inonina mba mety hoe ihany ko mety hoe mba niconfiena taminao zany dia mba azavoaka le izy azavoaka le izy fa tazomo anao zany azam-pitanjahana ny rahalahy sy ny anabavy na mety hoe na tsy rahalahy sy anabavy ihany ko azy atao inona atao an'izany moa amen. Fa ny tena tiakaviana ao anatin'le izy dia hoe ninona fitanjahana mety atrehantsika ao anatin'ny fiainana satria tsy maintsy isy zany rehefa miaraka amin'ny tompo tsy maintsy misy ny fampitanjahana fa nalambaraka fa ao anatin'izany aza mihimotra mpanompon'Andriamanitra anankiray no samborona nisy fotoana dia nandeha ny vavao izy tao amin'ny birao an'ny polisy nandeha ny vavao fa nalambaraka tsy nisy ohatr'izany dia nisamborona le pastera ohatran'izao sy ohatran'izao dia le pastera etsy mola za zany io mandeha amin'ny vavao io za zany era vaizana ahafahany manao an'izany ohatrany hoe manany any zany hoe fa ianao koa ve efa nisamborona dia mbola ianao indray manondro ny tenanao hoe ianao zany fantatra hoe ianao zany fa ny tianambara ao anatin'le izy hoe na miatrika fafambaraka aza ny foko dia tsy miala amin'ny tompo amen. Nandraitsika rehefa fafambaraka dia ohatrany hoe tsy tiana saranga tsy hanao tsony efa fantatr'olona daholo ny fiainana mba tena manokana ve ohatra tena zavatra tsy nisy ve nanendrikendrehana anahy dia ahoana koa zaranga tsy andeha tsony za tsy hanao tsony za tsy vavaka tsony ndraindray ny olona makamaka pôzy ohatr'izany hoe tena hanao pôzy kely aloha fa tena hafabaraka loatra tamin'iny fa za miteny aminao hoe aza manao pôzy zany amen. Aza manao pôzy zany ianao amin'ny fotoana manao pôzy ianao dia efa ohatrany hoe efa mananontanyna le fiemborana fantatro ianao fa tsy hemotra amen. Fantatrotsika fa tsy hemotra satria efa voasoratra hoe misy tanana miazona fa ao anatin'izany kosa nefa tsy maintsy manentana anao hoe aza mihemotra ninoninona mety ampemotra amen. Teniny eo akaikinao aza mihemotra ninoninona mety ampemotra. Farany ao anatin'le izy hoe tsy voasoratra ato izy ity fa hitako ihany koa hoe raha nomena lalana anoratra dia mety hoe nampiko kely an'izay fa za moa tsy manana lalana amin'izy fa entiko ifampahirezana amintsika fotsiny hoe matetika ihany koa ny olona mihemotra satria nahoana satria mijery ny tenany izy satria mijery ny tsy fantanterahana izy dia ohatra ny tsy te handroso tsony ianao hoe fanatsikatra an'izany misy olona antaniana hoe fa maniny ianao ny ohatrany tsy te hivavaka tsony ka ohatrany miverimberina be le zavatra iainako dia ohatrany tsy tena hitako izay marina ny ankabeazany antikristy olona ohatrany hoe leoleo asika leoleony ohatrany hoe za manana fahazaran-dratsy ohatra dia ohatrany tsy afaka le izy ohatra miverimberina foana eo dia ohatrany leobe zany foana ve no resahana amin'ny tompo rangana aleo rangamty zanona ohatrany mitovy ihany ohatrany mitovy an'izao tontolo izao ihany zay matetika ny fisainan'ireny antikristy ireny dia lasa mivadika izy dia aloany tsy mino satria reraka izy ao anatin'le izy rehefa mijery ny tenanao ianao dia tsy maintsy ho reraka na hoe lana hoaingana mety mahafinaritra be ny tenanao mety hoe ianao tsy manana tsy tena hitako hoe inona fahazaran-dratsiko tsy dia tena hitako hoe inona mazary mahafinaritra be fa na hoe lana hoaingana dia tsy maintsy misy fotoana ianao atsapa foana hoe ohatrany tsy à la hauteur zany ohatrany tsy tena ao tsara zany fiarahako amin'ny tompo zany fa ahoana fa za miteny aminao aza mihemotra na mbola tsy à la hauteur azy araka le fijerinao moa zany fa ny tena marina Andriamanitra ihany malala ny hauteur anao amen. Fa ao anatin'izany aza mihemotra ninona fijerinao mety mbola manana fahazaran-dratsy ianao ao anatin'izany fa aza mihemotra amen. Ety amin'ny farany ety no raisiko le romanina teo efa fantatritsika hoe tsy misy maromaka ny eo an-tanany fa naverina nefa izany teny izany mba ahafahana manaitra ny any anatinao hoe tena tsy misy marombaka tokoa ny eo an-tanany ary ny tena marina izay olona ao amin'ny Kristy ihany no afaka hanana an'izay faherezana androso zay sa ahoana ny olona tsy ao amin'ny Kristy dia tsy hanana faherezana izy androso fa tsy maintsy ohatra ny te hemotra foana izy rehefa misy fahoriana izy dia te hemotra izy rehefa misy zavatra izy dia ohatra ny te hijanona izy fa hoy ny teny eto hoe iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy andininy fasivy amin'ny telopolo azafady na ny ambony na ny ambany na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao dia tsy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika na inona na ny tenanao na ny eo akaikinao na ny fiainanao na ny fahoriana na ny fanenjehana na inona
amin'izao zavatra arehetra zao rehetrarehetra hitanao zao dia tsy mahasaraka anao amin'ny fitiavan'i Kristy. Rehefa nandray azy ianao, rehefa niditra ao amin'ny fanjakana ianao, dia tsy mahova, tsy mampiemitra anao zany ao anatin'izany. Zany anie mahatonga an'ireny ireny ry havana. Za tena mankafy an'ilay ohatrany hoe fanoratan'ny olona atao amin'ny firana zany, satria tsapako hoe reto zavatra ny ainana. Mandinika an'ilay hira ao amin'ny 9:20 angamba izay, inona no asaraka ao izy amin'ny fitiavan'i Kristy. Ty hira ty mihitsy nataony. Dia ohatry ny henoko zany fon'ilay mpanoratra hoe nandalo zavatra zany, nandalo zavatra zany olona nanoratra zany, fa tsy mivoakavoaka ho azy zany inspiration zany. Nandalo zavatra zany fa tsapany hoe tsy misy asaraka amin'ny fitiavan'i Kristy, ninona trehako androany. Ianao ve afaka hiteny an'izany amin'ny tenanao? Tsisy asaraka amin'ny fitiavan'i Kristy, ninona iainako androany. Amen. Rehefa reraka ianao dia aza tonga dia tena aloha raha angamba makaina kely, pause, tsisy fanamelohana amin'izay Kristy Jesosy, aloha pause aloha. Aza manao an'izany, fa andao androso foana. Andao androso foana ninona iainana. Andao androso foana ninona fanenjehana. Ianao mila tsy maintsy manampina ny sofinao ianao manoloana ny fanenjehana misy ianao. Fa tsy hoe inona tsara hoy ny teneny mombana, inona tsara hoy ny andeha anatonana ilay olona hoe inona tsara. Mila manampina ny sofinao ianao. Ary mila manampina ny masonao ihany koa ianao. Manoloana ny mety hoe fanaratsiana mahazo anao. Amen. Fa tsy hoe vao mainka hidirantsika ilay izy dia vao mainka tsika savy ao anatin'izy hoe tena inona tsara. Zany ve ny teneny ana? Zany ve ny ohatran'izao? Zara tsy nanao an'izany akory. Dia reraka tsika ao anatin'izy fa tsy maintsy manampina maso, manampina sofina dia mibanjina an'izy, any Jesosy. Mahireza ry havana ao anatin'ny fiarahana amin'ny Tompo fa tsy mora ny miaraka amin'ny Tompo, fa kosa izy efa nampanantena hoe indro aho momba anareo mandrakariva. Amen. Izy efa nampanantena hoe inona moa no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy. Matoky ao izy Paoly, matoky zavatra azo ny antoka, zavatra nolazainy io. Azoko antoka fa tsisy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Zay no lazainy Paoly. Amen. Teneny eo akaikinao hoe tsisy asaraka antsika hoe amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Ao anatin'izany andao tsika hiaraka hitsangana amin'ity anio ity. Tsotra ny hafatra fa za kosa nefa mino. Fa misy olona mpaherezina zany na dia iray na dia roa ary na tsy androany azy mino aho. Fa ampaherantsika izany hafatra zany dia hivavaka isika ao anatin'izany hoe Tompo. Na dia marina aza ny teninao hoe tsy misy asaraka anay amin'ny fitiavanao, dia manana andraikitra lehibe izahay miandroso. Raha maniry ary hivavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany, ny talata amin'ny 12 ora sasany, ny alarobia amin'ny 12 ora, eny Antsahamanitra 100 metatra ambanin'ny fijerena fety, trano Gribege amin'ny ankavian-dalana. Tongava sotovoka.